Andriamanitra riavana dia famindram-po eny mamindra fo amin'izay rehetra efa na dia izay tsy misaotra azy fa nitanjakintsika tokoa nge mandalo fotsiny ihany ny herintsika tokoa ne mandalo fotsiny ihany fa rehefa mandroso ny andro mandroso ny volana eny mandroso ny taona dia toa miereraka ity novo ity ary miazakazaka ho any amin'ny fahalovana tenin'Andriamanitra milaza hoe fa ny nofo rehetra dia tahaka ny ahitra ary izay mety ho voninahiny dia tahaka ny voninahitra malazo ny ahitra ka mihitsana ny voniny tsy fotoana intsony izao raha lasa ranabavy andaniana ny andro sisa iainanao amin'ny filalaovan-dratsy rehetra fa fotoana kosa izao andaniana ny fiainantsika ho amin'ny fanoloran-tena ao amin'i Jesosy Kristy tahaka ny ray aman-drem-pitandrina izay mandany ny heriny rehetra sy ny fananany rehetra ho an'ny tompo ho fampatsiahivana antsika hoe mandalo tsika ny ety ary fitentsika matetika izany rehefa sendra mamangy amin'ireny fahoriantsely tsika rehetra dia samy ho any avokoa fa n'Andriamanitra ny fandaharana marina izany raha lasa ranabavy izany mahatonga anay androany ikikika mihitsy tsy kely soroka na hoe safosafona fotsiny ihany fa tena itsinay mahitsy mihitsy hoe
tsinotsinona ny raha lasirana bavy raha itony ovitie fa dia ny mbola tsy tare manolora tena ho an'Andriamanitra tsinotsinona ity novity.
anatin'ny saiko sy ny sainao ao zao fanontaniany zao hoe raha hiala amin'ny fanao mahazatra tokoa moa zany paster, ary raha hiala amin'ny fanao zao tontolo zao zay nahazatra anay sy ny fomban-drazana zay nahazatra anay tokoa moa zany dia inona tsony aminay, iza nanoananay? Tsotra ihany ny tenin'ny tompo aminao, izy ombanao mandrakariva. Araka ny teniny ary ho an'ny reto ny nanamasinako ny tenako mba hanamasina azy ny fahamarinanao. Nefa tsy ho an'ny reto ihany no angatahako, fa ho an'izay mino ahy koa noho ny teny. Mba ho iray ihany izy rehetra tahaka anao ray ato amiko, ary izaho koa ao aminao. Mba ho amintsika koa izany, mba hinono izao tontolo izao, fa ianao no naniraka. Ary nomeko azy ny voninahitra izay nomenao ahy, mba ho iray izy tahaka ny maha-iray antsika. Raha mahafoy izany rehetra izany ianao raha lasirana-bavy, omeny tompo anao ny voninahiny izay efa nisalorany, ary mitodika atao aminao paster. Mety mafy niady ny fiakarana ny deza aza mety mbola tsy nisasaka akory, fa za mampahery anao. Misy raha izay tsy miova malitsy an'io mandrakizay ombanao eny rehetra eny. Ary mety antanina zany no famatinina no fiarovana, dia izao ihany hoe mahery ny ranon'i Jesosy. Mahereza paster, matanjaka. Hijoro eo anatrehan'Andriamanitra ianao amin'ny andro raika, hijoro hitraka asa hijery an'ilay niantso anao. Hoe vita ny asa, tsy vita tamin'ny herin'ny tenanao, fa tamin'ny fiarovany sy ny fombany, dia izy ombanao amin'ilay ranomasina, ilay rano soa.
eza lasirana bavina dia atao aza hoe misetrasetra izao tontolo izao. Tao ny marina ihany ny tsindriana, tao izay reraka ihany no andevozina, fa izao tontolo izao dia mireharea amin'kery anefa tsarovy fa raha miaraka amin'Andriamanitra izaho sy ianao tsy mba miady rery izany. Araka ny teny hoe izany teny izany dia nefa nolazaiko taminareo hoe mba hanananareo fiadanana amiko fa aty amin'izao tontolo izao nahitaonareo fahoriana, nefa matoki izaho efa narezany izao tontolo izao. Mampahery antsika vahoaka an'Andriamanitra, mampahery anao pasteur, mampahery ny ankohona amin'ny pasteur hoe ninninona mitranga ilay rahan'i Jesosy miaro anao eny foana. Fandeha finosina amin'ity raharaha ity izany rehetrarehetra izany hoe niondry kelinao. Jesosy hitrotro anao mandrakariva, ninninona mitranga tsy ho tafitohana mandrakizay ianao pasteur, tsy ho tafitohana mandrakizay isika izay mino an'i Kristy. Sarotra akara mbola misy ny ankazo, mbola misy ny tsilo, ny fahavalo manenjika tory manao fahirana nofo manemina izay Jesosy torevaka dia miravoravo tanana tahaka ny zanak'ondretiko vonona fa nefa teo ianao Jesosy nomba sy ny tanta niary tao ambany elatra ka nandeha nanenjika izany vava na miteza azy ny lalany ianao nomba sy ny tantana, ianao niaro sy nampahery, ianao nitrotro sy ny vavaka mba tsy ho levona ny fonona. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. I
Andriamanitra ralasarabavy dia ho voafidy ho amin'ny fandresena mandrakizay izao teny izao nataon'Andriamanitra tomokase amiko sy aminao androany hoe ary Andriamanitra ny fiadanana ny hahamasina anareo samy tanteraka ka aoka ho arovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanatsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Dia ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Amen.